De ahoana rakozikozy e? Ahoana lesy? Fa miantso kely ny tenako izay any toi e. Elaela tsy niantso mihitsy elah io a. Sur. Fa misy inona ny tanàna e? Hainao ihany fa mamay be ny genina aty amin'ny tanàna zao e. Lazao ny zavatra tianao tenenina fa aza aolakolana fa za misy temps koa alehako zao. Eny hoa. Fantatrao ihany vadim-bazaha tsy mahazaka temps ela be sady za tsy manana patience mihitsy tu vois. Sur. Mamay be hoa aty amin'ny tanàna zao na tena ty crédit tsokan'ny toi ty range amzao combrage be an'ilay tanàna e. Mino aho fa crédit an'i 500 indray io antsoinao anah io, tonga dia teneno ny zavatra tianao tenenina fa aza aolakolana hoa le Ka resaka. zao ara ilay tena fandihana e. Hitanao zany zao amin'ny krismasy zany zao na tena vary ara tantanàna tsisy e. Tena mba mba hainao ilay tiako kôzina e. Fa inona ny zavatra tianao tenenina e? Tonga dia teneno hoa. Ka tsy zany ba fa tena tsy afaka mihitsy amin'izao amin'ny resaka ara-bola aty amin'ny tanàna. Zay indray ianao an! Zay indray nareo mianakavy! Raha tsy hiantso anah mihitsy raha tsy hangata-bola! Ary Angaha ty misy vola volena? Calme, calme va. Ny zakoeliko ara tsy mety letaka mihitsy, tsy mety lafo, tsy mety à l'aise. Aiza, aiza. Ataovy mba milay rangaha fa inona ary ty manary cousin ty le. Nareo angata-bola Cousin nge tsy afaka mihitsy fa rehefa mba le ohatr'izay de mba an. Angaha ty misy vola volena? Raha azo nambolena ve ny vola de tany aminao any nangataka fa tsy tany amin'i Tarzan na Mowgli e. Reny zao ny tompon'ny ala fa aza atao an'izany an cousin fa mba tsy afaka aloha de mba ampio bavy a. Efa hoe tsy LF mihitsy hoa ty jakoeliko ty nanomboka tam confinement. De ahoana ndray zany ny atao le. Sady neninareo koa ry ty sady anabavinao konko mba alefao mandeha mamatotra sambosa Ka le izy nge ry cousine tsy any le orana fa hitantoana am sambosa ty ara tsisy mividy am le ataon-dralahy be tongolo sy poireau be zay no tena marina fa zay ve de adala fa mba ameo solution any aloha raha misy e. Tonga de teneno izy hoe zay ny solution mety hoe zay no nandehanany manjaka la belle nankany andafy hoe. Fa ohatrinona zao ny amidanana an'ireny any aminareo any? Tsy haiko ny an'zareo na ohatrinona ny famarotany zareo an'le sambosa créole ny zareo. Ao rangah fa ampitako any ny hafatra fa le vola rangah mba tena ilaina cousine fa aza atao an'zany fa ny fety ne ty ho avy tsika tsy afaka mihitsy e. Andefazako vola amin'ny Western Mimi nareo rehefa avy eo. 20 euros ny alefako aminareo dia ataovy mampy anareo ray taona hoa. Dia efa mitena zay a. Sur rangah cousine, zay le tsy afozaka anao ty zay. Zesizesta milendalenda ohatry ny inona reny mihinana pizza ny ny cousine cousin zezesta amin'ny sary ary nefa ny fiainanareo amin'io korika rehetra rehetra ary. Aa reny nge misy miantoka cousine fa aiza ary no ananantsika boby amin'ireny e. Mon petit lapin, est-ce que tu ramènes Red Label parce que ma gorge Ary nareo kay miompy bitro an. Tu vois? Ary tena efa henjana mihitsy ry cousine zany ko bitro avy no efa iarahana maka toaka le. Merci mon petit lapin. Sa inona izany? Tu vois? Mon petit lapin il me servait avec moi. Za aza gaga mihitsy hoe bitro ve no iarahanareo maka zavatra ry cousine gaga be hoe petit lapin petit lapin. Sady tsy aty ho anareo mangatangata-bola zany. Sady jereo ny revy efa sotroinareo efa tena revy be amle tena nareo ve tsy efa milliardaire be amzao? Ka na misotro an'ity ve za de misy milliard e? Ty ve mampisy milliard? Misotro an'itony? Merci rangah cousine fa le efa euro otrany tsy ampy fa mba ampipio any rangah fa tsy hangataka tsony zay am manaraka e. Fa ahoana moa tsy mahampy anareo mianakavy zany 20 euros zany e? Fa ahoana tsy mahampy anareo mianakavy zany 20 euros zany? 20 euros zany koa nge bobaka e sady hitadiavako an'izany 20 euros zany aty andafy aty anie sarotra e. Mba ampio kely rangah ry cousine le 20 euros mba ataovy hoe 100 na 200 rangah mba ampiasainay fa tena tsy afaka mihitsy zay tsy ampy mihitsy zany e. Zaza ampiakarina afo a! Zaza ampiakarina afo dia efa miteny aho zay, zaza ampiakarina afo, fa matoa niala tany amin'ny tananako aho dia dikan'izay aho mijaly. Ary ampahafantariko sokafy tsara ny sofinareo mianakavy a, fa tsy atao mpiantoka anareo mianakavy aho. Dia efa miteny anareo aho zay. Manjaka la belle ny aty. Mba ampio rangahy ry cousine sa dia ianao lasa manja kely a! Zao sipa zao tsy olona hoe sipasipa fatanitany. Zoko. Zao ny hamanja anao zao ry cousine mba ampio rangahy cousine mba ampio kely le bob e. Efa miteny aza zay a, jereo tsara. Zoko. Comment ça se trouve? Ça se trouve le beau le le beauté. Belle sa tsy belle? La belle e! Manjaka sa tsy manjaka? Manja rangahy manjaka le ty e. Tsy mampaninona an'i dada sy neny ve raha ohatry ny tsika sy elah miaraka e? Taiza ndray ry cousine nisy mpianakavy mivady zany raha tsy ianao a. Ka amizay lova tsy mifindra ny zavatra rehetra rehetra raha maty aty io vazaha io dia mba ianao ihany no mandovako. Sur fa point zany fa rahoviana aloha le mena sofina any toa no maty de hita eo fa tsy. Aiza ny ahafantarako any daty hahafatesan'io vazaha io? Haa aleo aloha zany amizao fa sao de mbola hafahafa zany ko vizongo mbola tsy ho faty ve ny andrasana Afaka ataontsika tasilaka ange zany e. Sady za matahotra sao de ohatran'ny bitro mivoaka eo raha enao miteraka. Tsy miteraka bitro zany tsika e, tsisy sembana zany zanakitsika sela raha tsika sela miteraka. Ah aleo aloha cousine amizao mintsy fa aleo le 20 euros ihany aloha no eretako raha izany e. Zay rangaha fa ohatran'ny sady efa lany koa ilay ty fa ampitapitako ny hafatra zay rangaha cousine fa sûr fa za rangaha maka anao misaotra betsaka e.